Angano, angano, arira, arira. Izao mitantara ianareo mieno. Ny niavin'ny omby. Talohany dia zazavavin-drano ny tompon'ny omby, ary dia niaina tao anaty rano ny araka tamin'ny tompony izy ireo. Ny omby dia fanomezana natolotr'ireo zazavavin-drano ho an'ny olona. Mpanjaka tantarana hono nahita ny omby voalohany, tany avaratr'i Madagascar. Teo amin'ny toerana iray nantsoina hoe mody. Niaina tao anaty rano ireo omby, ary niakatra teo amorontsiraka izy ireo rehefa hisakafo. Indraindray dia mitsilany, mipetrapetraka eo amorontsiraka ireo omby, ary lasa nantsoina hoe baba omby ilay toerana nipetrahan'izy ireo. Eo andrefana tsiranana no ahitany io toerana io. Nahazo fanomezana omby vitsivitsy ilay mpanjaka tantarana, izay ny ompiny, ary efa niamaly ireo omby dia nanaovany varotra. Ny elany feo, ary lasa fatadaza hoe nahazo biby vaovao izay afaka atao sakafo sy afaka miasa tany ny antakarana. Betsaka ary ireo olona tonga nividy omby, ary izany no nahatonga ny omby niparitaka eraky ny nosy. Taty aoriana, ny fananana andian'omby dia nanjary endrika ivelany, famantarana ireo olona manan-karena sy manana fahefana. Rehefa mitrerina hono ny omby dia miteny hoe mody, satria mahatsiaro ilay toerana niaviany izy ireo. Angano, angano, arira, arira. Tsy izao mpandainga fa Ntaolo.